Fa handeha ho aiza izany nareo? Any hoa? Hiaraka handeha ho aiza akia nareo? Tsy maty kilo mihitsy akia ilay vinatiko iny e. Humm dia ahoana akia? Nareo tokoa moa tsy mifankahazo e? Efa hatramin'ny voalohany mihitsy akia vao niditra tao amin'ny fiainam-pianakaviana izy dia efa hafahafa. Dia izany no mahalasa ny saiko hoe iny mihitsy akia angamba no maha fototry ny olana mahatonga ny fahasahirananay mianakavy an. Tena zao lesy aho vao tonga saina hoe ahoana marina ity ireo lamba malotoko ireo. Nanavaka ny teto teto aho dia zao vao mieritreritra. Angaha ity tsisy mpanasa lamba marina? Hum, tsisy an'izany e. Dia iza ary ity izany hanasa an'ireo? Ialahy io manasa lamba lako. Za ve? Ie. Ataovy sérieux koa lesy le ty. Aiza ity ny azahoako manasa an'ireo a? Aza mandrebireby koa rangaha. Shh, andeha koa ki za a! Efa haiko mihitsy koa hoe olona ohatranao tsy hahay hanasa lamba izany mihitsy. Ndao ki by a! Humm, za ndry raha andeha ka. Sady za koa nge tsisy atao e, aleo za maka anazy eto ka. Hay, dia apetraka ery hoa rehefa vita an, dia zay daholo no manasa anazy, zay an, dia andeha za, bye bye. Ataoko angamba fa efa nalefako ny chèque-nao tamin'ity vola ity an. Ie, misaotra betsaka. Efa voaraiko daholo mihitsy. Efa tonga soamantsara taty fa misaotra. Dia mbola inona? Fa saingy. Dia mbola inona e? Tsy ampiko! Tsy ampy! Tsy ampiko! Tsy hitan-dry ve ity vidim-piainana miakatra isan'andro isan'andro ity e? Vidim-bary, ny siramamy sy ny sisa. Dia miandrasa ry vazo ko! Iny aza efa tokony ho foanana ko ampiakarina ampiakarina. Sady iza re izao no liana amin'izany resaka hoe le resaka viol iny ange ka fikanareo sy miandry fotsiny fa tsisy an'izany akory e! Veloma ianao! Izao fotsiny nenah, alefako sms aminao a, ny montant ilaiko. Dia anjaranao ny mandinika izay tokony hataonao. Eny e! Miombon-kevitra ve moa tsy hiombon-kevitra fa izay mihitsy no andefasako dia mialoha ny fialantsiny amin'lah no izay mihitsy satria tsy amin'ny maha samy ny olon-dehibe an-dry zareo dia tsy hay izay hifarany eo rehefa avy eo. Lohanina, fantatr'i ndry ve fa rehefa miresaka mahakasika an'i Anay ndry dia marary ny foko? Za nge efa ela be no tia an-dry e! An? Tia anah elah? Ka za koa nge tia an'lah e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisola senao Lasa talento ao angambe Kauta patabaiko fa tiako izy Te holalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Tena mbola lasa ihany ny saiko tamin'ilay resak'i Nadia tamiko teo an! Misy zavatra tsy hita angaha? Ary noheveriko fa efa niova ange e! Iza akia izay? Tena efa leo mihitsy aho f'izaho koa moa izany adala, nanao tandrevaka nametraka an'ilay dossier. Fa tsy hita angaha? Izaho no disoko, tena diso mihitsy aho, neveriko fa mba niova fa eh! ny omaly tsy miova. Izay marina angamba ilay hoe tanana zatra mitsotra ko tsy afaka mivokona intsony. Maso zatra mitsikilo ko tsy mety raha tsy mijery. Tena tsy azoko mihitsy akia izany. Izany tenin-dry izany tena tsy azoko mihitsy fa misy inona akia? Hitan'i Rafa, ato amin'ity société ity izany dia misy mpitsikilo, mitsikilo ny dossier sy ny zavatra rehetrarehetra mipetrapetraka. Iza akia dia ataony inona? Na dia te hanao resaka hifisana fotsiny aza e! Satria eto amiko eto daholo moa no mandalo ny frais médicaux sy ny informations sy ny sisa rehetra ko. Dia iza ary no manao an'izany ato amin'ity société ity? Fomba tena ratsy be ange akia izany e! Fa hono hoa Rafa, efa niresahan'i Rafa ihany ve Vololona momba an'ity asa misy fahatarana ity? Eny e, efa noteneniko izy. Dia ahoana hozy? Aa, niala tsiny be izy fa nisy olana hono ny tany an-tranony dia voatery nanatitra ny zanany nianatra izy. Fa zanan'iza amin'ireny koa no mbola mila aterina mianatra? Izany ve dia tena fialan-tsiny mandaitra? Aa, dia tsy haiko aloha kia fa tsy nanadihady momba an'izany aho fa dia efa niteny tamiko izy fa tsy hiverina intsony hono dia nezahako nalamina ihany. Fa mbola tsy novalian-dry ange kia Nadia hoe iza ato amin'ny société ho'a no manao an'izany fomba ratsy izany e! K'iza moa fa tsy vololona e! Vololona? Vololona femme de ménage ve? Izy indrindra. Dia ataony inona izany? Izay efa nolazaiko tamin'i Rafy izay e! Arakarak'ilay information fa indraindray moa izany an, hitantaran'ny commérage sy fosafosa fotsiny. Dia tena manana porofo amin'izany ve akia ndry? Porofo mivaingana mihitsy ny ananako, ka hita sy taratra eny ihany. Tamin'i Madame Alisoa bevoka izao dia izy no nanaparitaka tato am-piasana hoe bevoka. Satria hitany tao amin'ny biraon'i Alisoa ny test médical hono. Ka tsinona ko! Ary toa tsy mba naheno an'izany akia za? Ka tamin'ireny ianao vao niditra niasa tato dia mbola nijerijery anao izy ko! Tsy misy afa-tsy izy ihany no namely tsaho tato. Sao dia mba fifantsifin-javatra fotsiny ary akia izany? Ankoatra izany ny prime en fin d'année iza moa izany milaza ny tsirairay ny montant an'ny treizième mois ny tamin'azy? Dia taiza koa no nahitany an'izany? Ohatran'ny tsy fomban'i Monsieur le DG ange ny mametrapetraka taratasy misy salaire sy prime izany e! Ka eny hoe Madame Rafy na taratasy efa vitina ary mbola vitany ihany ny manambatambatra azy e! Izy rahateo manana fotoana be rehefa après midi-ko. Tena ratsy akia izany fanendrikendrehana ataon-dry azy izany an! Tsy fanendrikendrehana fotsiny izany Rafa. Raha tsy matoky anah ianao dia ndao anie handramana e. Handramana amin'ny fomba ahoana akia? Asivo taratasy eto. Dia andrasantsika ho tonga izy an. Dia ho hitanao fa tonga any am-pototsofinao ilay information. Mody ataontsika hoe manao détournement amin'ny volana fournisseur. Dia. Dia asiana imprimé ana mail dia maka dix pour cent ny commission. Aa, tsy mahafaly aloha izany hevitra izany e! Fa mila mi-assure koa za raha tena marina izany. Lasa manahiran-tsaina anah koa mantsy ny mieritreritra an'izany amin'izao. Ho hitanao Madame Rava fa tsy misy zavatra noforoniko mihitsy. Raha tena te ho sûr ary ianao dia aleo ianao manomana an'ilay fandrika dia ho hitanao eo. Dia apetraka ao amin'ny biraonao izany? Ie, apetrakitsika anatiny tsara, fa tsy eto ambony eto. Dia ho hitanao fa tsisy zavatra noforoniko izany na kely ary. Eny koa aza e! Alefako an-dry ihany ny montage-n'ilay mail dia imprimer fotsiny izany. Voaray Madame Rafa. Coucou Kalamando. Ah coucou Vicky. Mipetrapetra akia, maka aloha e. Fa mipetrapetraka ahoana e? Fa nga ndry mbola tsy vonona? Vonona hanao inona akia? Tsy hianatra indray aho e! Za nga niteny an'izany e! Fa nga niteny hoe tsy handeha hianatra? Sao kosa ve ky nareo mbola tsy vonona ihany ah! En plus za mbola sendra hipetrapetraka ihany. Fa nga rehefa miteny an'izany aho dia hoe tsy handeha hianatra? Sady tsika nga tsy aprem vao mianatra androany e! Tsy azoko mihitsy. Nefa anie izy fantatry ndry ihany hoe après midi vao mianatra e! Fa ny tsy azoko izany nge dia hoe inona no ahatongavan-dry aty haka anazy izao e! Otri, amin'izay mba tsy tarako! Tsy mba leo fahatarana mihitsy nareo! Za kosa aloha kia an! Efa manaiky aho hoe handeha hianatra. Fa raha hoe mbola ho tonga alohan'izany kosa aloha tsy raikitra a! Henoko. Dia inona moa izany ny vaovao an-dry? Oay! Efa nitantarako an-dry marina moa ilay izaho nivoaka niaraka tamin'i Bolide iny. Hum. Dia iza avy nareo tany? Za an, dia Bolida an, dia Andy aloha mazava ho azy an, dia Lohanina. Hum. Hainareo efatra fotsiny? Ie. Dia inona avy nataonareo tany? Nahafinaritra ny tany? Nahafinaritra be mihitsy kia! Tena dommage kia ndry tsy nandeha tany. Tena marina e! Hum. Dia inona avy aloha ilay nahafinaritra mba ho tantarao anay e? Tsy tadidiko kia. Eo kosa ve kia nareo niteny hoe mahafinaritra be ny tany. Dia rehefa manontany zay dia tsy tadidy indray ilay izy avy eo. Ka zany mihitsy nge ilay izy e! Hozy izy anay hoe ny fety hono an, rehefa tsy tadidy dia nahafinaritra be izy izay. Eh! Tsara kosa izany. Fa manaraka akia ndry tokony mandeha mihitsy aho. Rahoviana aloha izany manaraka izany e? Ndry aho firenena eo hatrany tsy maintsy iarahana aloha a! Mbola tsy haiko akia fa hozy izy Bolida hoe teneno eo hono za dia miandry be mihitsy aho io. Sady izay koa nge akia no tena mahatonga anah mandeha mianatra io izao e! Tsy manapaka mihitsy aho izao. Amin'izay za rehefa mivoaka amin'ny manaraka dia tsy bedin'i maman. Ary ty kay efa fetsy a! Ie, zany intelligente be. Eh, eny oa. Oui. Ah! Dia ahoana izany? Petrapetraka. Dia ahoana lesy? Ee, tonga mamaky fahadisoana. Ee, ah dia tonga aty mihitsy aho hoe ahoana iny sms nalefanao iny? Elah no miteny anah nge e! Za miantso anlah tonga de elah no miteny hoe en réunion de envoyer un sms de nalefako ny sms. Hay ve message ry lesy iny e! Rehefa miantso anah elaela de tonga de iny ny message mandeha. Aiza lesy nanaraka an'izany hoe zany hoe inona automatique moa? Réponse automatique. Réponse automatique zany. Nandefa tokoa elah? Nandefako za aloha tsy mahalala an'izany. Efa hazavao kely hoe le message nalefanay iny, namidiny anay hoe Clio. Eny hoa, namidiny le hoe Clio fa tena amin'ny vidiny tena ambany zany le izy. Rehefa nadika le izy zavatra tsara ihany zany. Tsara, inona ty no tokony mampatsara an'izany zay? Jereo ange, ilana ny carte de crédit izy elah, nefa tsy ampiasainy anay izy. Na dia nanome marge ihany elah, vola afaka ampiasaina ao anatin'ilay izy. Dia amin'izao izany mba fantatra hoe vola vidin'ilay tomobile izany no ahafahan'ery mihetsika any amin'izao. Tena efa nieritreretiko ihany aloha izay, tena efa tao anatin'ny saiko mihitsy izay. Efa piste azo arahana daholo ihany moa izany. Fa izany hoe ilay tomobile izany hita fa lery mbola tsy hita ny trace-ny. Ka izany mihitsy. Tobile hita fa tsika eo am-panarahana piste araka ny teny aminà teo e! Mbola vao eo manaraka piste an'ilay ilay resakitsika tamin'izay ireny e! Dia nanaona ilay fiara amin'izao izany? Natao? Ah dia naveriko novidiana ilay izy ko! Dia nanaiky ve ilay olona? Eh somary sarotra aloha tamin'ny voalohany e! Tsy nanaiky mihitsy ilay olona tamin'ny voalohany dia. Tenenina fotsiny hoe araka ny hita ny jereo satria tsisy papier na iray aza nanaraka anazy. Dia rehefa nandinika teo sy namakafaka teo moa aloha dia efa tongatonga saina dia iny fa nanaiky ihany ny farany dia milamina. Grave lesy. Manao hevi-jaza koa raha anay izany e. Manao izay ahitam-bola fotsiny. Fa ny mampiomehy anatin'ilay tantara izany dia ohatran'ny hoe mividy ny fananana ihany ange izany ianao. Aa fa diso koa izay teny nolazainy satria tsy fananako iny fa ny anay iny. Aa, hay moa efa nomen'i nareo sy Rasoa ny anay cadeau iny. Ee, ka izay indrindra fa efa mandroso aloha ilay izy dia efa mba izay no tena zava-dehibe hitako. Tena mety izany e. Teo ve tsika niainga amina zavatra tsisy mihitsy e. Zao efa mba fantapantatra aloha izany hoe aiza ho aiza izy. Eny, ka izay no teneniko anao hoe zava-dehibe aloha rehefa hita daholo ny sorisoritra madinidinika rehetra rehetra. Bonjour ndry. Zao ve ki ndry vao tonga? Ny an-dry kosa akia na na urgent be takiny inona ara ny message ndry a! Ny ao am-piasana tsy maintsy alamina. Za zao sur terrain raha araka amin'ny client mihaja be zay tsy maintsy nataoko toto fotsiny ny tany nanenjika an-dry aty. Aa kosa akia! Rehefa mandefa message an-dry aho hoe urgent a! Rehefa miantso an-dry aho urgent, tokony tonga dia ajanon-dry daholo fotsiny ny zavatra rehetra rehetra any ambadika any. Efa hoe urgent ve dia zao! Tara be vao tonga. Ha! Raha urgent be maninona zao tsy tonga dia mi-commande kaly mandra-pahatongako? Mandra-piandry anah zao zany tokony efa tonga teo raha maika be ndry. Fa sao dia heverin-dry fisakafo ary ny handehanako eto? Fa hay moa misy zavatra azo atao ankoatra ny misakafo aty amin'ny restaurant? Ndry ka aza manao sain-kanina ohatran'io a! Ndry amin'izany sady efa tara be. Ny sms efa hoe urgent. Ah! Mahatezitra olona mihitsy. Eny e, diso aho izany e, azafady. Fa inona anefa izany urgent be izany e? Momba an'i Nadiako. Maninona Nadia? Fa sao dia adinondry ary? Zany ary kala mamatsy vola an'i kala an'iny foana hatramin'izao e! Isam-bolana aho manome vola an'iny foana, nandritran'izay taona maro izay. Ahoana koa akia ny hanadinoako an'izany e? Ndry ary isaky ny angatahako vola izany foana ny excuse-ndriko. Mbola nandefa vola tamin'i Kala Nadia aho izao vao miandry kely. Fa inona anefa ny olana e? Nampiakatra écolage indray nga Kala? F'inona indray? Hum? Inona no mba motif-ny? Lazainy fa zaho hono complot an'i Anay e! Fa ahoana? Izany lazaiko an-dry izany ko! Tongava tany an-trano mihitsy aho. Tsapatsapa koa kia iny a! Aiza koa ny ahalalany an'izany? Tena tsy haiko akia. Sa tena tsy tiako eritreretina mihitsy hoe tena tena hoe manana porofo an'izany ve kia aloha na tsia. Fa nenaha zao ny ao an-tsaiko an. Ahoana? Mila asiana fetrany amin'izay ny momba an'i Kalo. Asiana fetrany ahoana akia? Hum, za ve dia ho hazavaina amin-dry e? Ndry izao mahalala tsara an'izany sady mahatakatra tsara an'izany. Sady ndry be solution zay an. Mila mieritreritra tsara aloha raha izay zavatra eritreretin-dry izany a. Mila mandinika vao manao zavatra. Eny e. Marina ihany aloha izany tenenin-dry izany e. Sady ny tena manahirana izao an. Raha sanatria misy fanjavonana iny na hoe maty tampoka iny. Hum! Vao may tsika io sahirana. Fa ahoana? Ka kiala anie milaza hoe efa nanao vidéo pré-enregistré hono e! Ao anatin'izany daholo ny zavatra rehetra rehetra nataoko hatramin'izay. Henjana izany a! Fetsy koa kiala raha izany a! Izany ve akia tsy ho sarotra be? Izay anie no teneniko an-dry a! Mila mitady hevitra isika. Eny e! Fetsy izy. Fa i Alisoa koa mbola fetsy noho izy an! Saingy hoe mbola tsy hitako aloha izay hatao hatreto. Allô? Mbola sahirana angaha Rafy izany? Tena mahakamo ny mieritreritra hoe raha tena marina ny zavatra tenenin-dry an, dia tsy misy azo atokisana intsony eto ambonin'ity tany ity. Mety hoe tsisy olona azo atokisana ato amin'ny société fa afaka matoky ahy tsara ianao ka. Eny akia, fa efa napetrak'ndry tamin'ny hita maso ve le dossier? Aa an ka! Tsy nataoko tamin'ny hita maso izany fa nataoko tamin'ny tany anelanelan'ny dossier antsika en cours rehetra. Sady izay koa anie no tena ahitana hoe tsy mitsikilo fotsiny ilay olona fa tena mikarokaroka mihitsy e! Dia miandry izany tsika izao. Tsy ho ela ka! Fa ahoana no mampatonga an-dry ho sûr akia? Resa-bola anie ilay izy e! Sady amin'io vola tsy miditra any am-paosiny. Tsy maintsy ho tonga any aminao any izy hanendaka anà izao. Sady za rahateo koa nefa tsy dia tiany satria tsy mahita rirany aty amiko mihitsy izy e! Grave koa akia izany, tena ratsy mba marina e! Tsy dia misy olona tsy mahazaka ny vola miditra any am-paosinao anie e! Na dia ianao izao ara no manao ny asa rehetra. Izay koa ny nananako fatokiana hoe tsy maintsy ho tonga any aminao ny resaka hoe izaho no nangalatra an'iny vola iny. Eny ary. Dia miandry izany tsika, efa mivelatra ny vela-pandrika hozy ny fitenenana. Ok akia. Ty, ahoana? Tena grave lesy e. Inona ny grave? Comme si? Tena hoe zao zany hoe na tsy androan'ny tavanao ny nananao a. Tena raha zao hatsembohantsika amin'ny trano zao aloha dia tena marina mihitsy zany teny zany. Fa tena tsy nampoiziko henjana be trop lesy le asa. Fa aiza koa moa lesy misy asa tsy mafy zany e. Miasa, misy ka! Miasa birao ty tena milamina elah, milamina mi-s'installer elah dia eo ambony birao eo fotsiny elah mikandra ça va. Fa tsy ohatr'izao. Fa iza miteny anao hoe miasa birao tsy mafy? Mety hoe miasa be fotsiny izy fa tsy tsemboka be ohatran'ny lahatra fotsiny. Fa sérieusement tena tsy nampoiziko mafy loatra ohatr'izao lesy le kandra. Tena tamin'ny voalohany izy ça va ihany fa rehefa atao isan'andro lesy tena trop be ihany kay tena mavalaka lesy. Amin'ny alina zany moa lahy vao tonga ao an-trano dia tena tsy tian'lah intsony ny moka sy parasy manaikitra zany fa Vao mety hafandriana tonga dia daboka eo loza tonga dia rendrika eo. Ka ohatr'izany mihitsy moa le afisana azo avy amin'ny asantsika. Fa ny zavatra ilaiko lesy amin'izao a, tena hoe manao massage mihotrotra kely mihitsy. Mihotrotra? Mangala folaka aloha. Voatery machine atao ngah? An? Ah, f'inona moa tonga la miteny an'izany? Ah, ka raha mitady mpanotra manko ialahy atsy avaratra atsy misy. Hay ve aa, tsy resaka hoe ody folaka lesy ny dadafo ka tena hoe mandeha tena salle de massage hoe misy spa, hammam, manao massage ialahy, tsisy finition an, fa juste tena hoe mi-relax ialahy dia maka maka aina kely, miala daholo ny hatsembohan'lah tratran'ireny. Angaha moa ny hatsembohan'lah tsy efa mivoaka daholo zao? Mandreraka azy. Fa misy inona boss? Mahakamo be. Lany fotsiny ny fotoana. Fa lany tamin'ny inona izany? Namelona an'ilay fiara tao aho dia tsy mety velona ilay izy. Tsy haiko inona ny problemany. Fa inona ilay fiara ilay fiara ao? Ao be Fa angaha mahay mikanika kely i Bolida? Eny e, tsy tsy hoe mahay fa efa mba nilalao fiara ihany aho taloha. Zany e. Ary maninona lesy raha mba asiana lamaso kely ilay tomobile ao? Sao dia zay koa mba miala ato amin'ity mafana be ity fa. Fa za tsy manome toky anao boss hoe tena hoe haiko ilay izy e. Fa aleo jerevako eny aloha e. Sao nga nisy niteny an'izany teo e. Sao koa hoe tezitra indray anao hoe tonga any aho dia tena hoe misy tsisy zavatra ilay bolida mihitsy. Tsy ataovy aloha e, ialahy raha mba hijery azy. Ok lesy Toky a. Ok lesy a. Ndao ary, rehefa eo zany tsisy raha mihaona ihany. Zay e. Ao mba jerijereo avao lesy fa tena tsy mandreraka be zany mbola misy fotoana enjehako. Dia lazao vaovao rehefa avy eo fa andeha hiasa kely aloha aho. Ok chef. Ao a. Misaotra akia Rose a. Zay indray Katy. Hum, tena misaotra mihitsy akia fa tena nahatsiaro fahafinaretana mihitsy aho tamin'ity androko androany ity. Za akia eto foana raha mila anah ndry a. Misaotra betsaka akia. Matotra be aho miteny an-dry an'izany a. Aiza ve akia ko sady niala voly aho no nilalao aho, nahatsiarotsiaro ny fahiny aho. Tena ohatran'ny mbola vao mbola vao haingana ange akia izany zavatra rehetra izany no niseho e. Ka za hoa eto foana raha mila anah ndry. Eny e. Mahafinaritra ahy izany tenin-dry izany. Fa hono hoa aloha e, rahoviana ndry no handeha? Handeha ho aiza aloha io e? Aza mody ndry fanina eo aho e, hamonjy ny vady aman-janak'i ndry. Ndry nge moa toa ohatran'ny niteny anah hoe maka entana any dia. Dia tonga eto dia dia ohatran'ny hoe maka dia tsy ohatrohatr'izay e! Eny akia, mandeha maka entana any ivelany aho dia manafatra entana avy any ivelany, izy roa mitambatra e! Tsy azoko. Tsika roa moa koa akia izany rehefa ohatrany hoe mba mifampiresaka, misy fotoana mba hifampiresahana dia Amin'ny maha mpinamana sy masimbavy an'i Raozy aho dia tsy mitantara ny azy mihitsy izy fa ny ahako ihany no henoiny tsara ny problème-ko. Ayy! Tsisy an'izany akia! Tsy nieritreritra an'izany mihitsy aho. Izay ange akia ilay finamana finamanana e! Ny problème-ndry dia toa ny problème-ko ihany. Eny e, tsara akia ny maheno an'izany an! Fa aza mody ndry fanina aloha aho e! Inona marina moa izany no tena ataon-dry ity e? Ka izay efa noteneniko an-dry izay e! Efa hoe izaho aa maka le ara malagasy ireny eto Madagasikara dia mandefa an'ireny indray any ivelany an, dia le zanako vavy no mivarotra anazy any. Izay roa vavy izany izay mianaka miara-miasa e! Dia firy moa akia izany ny zafikelin-dry amin'izany tantara izany? Ndrisy akia! Tsy mba afaka mizesta ohatranareo akia za le efa manana zafikely e! Fa ahoana akia? Vavy tokana moa ilay zanak'indry izay e? Mbola tsy manambady moa izy e? Iza moa ity anarany teo e? Andriamanitra, menatra mihitsy akia za. Fa maninona akia? Zany moa akia ko, tantarako rehetrarehetra fantatry ndry daholo, ny anaran-janaky ndry avy ara dia tsy fantatro akory, menatra akia za. Vavy tokana akia ny zanako a! Dia ny anaranay, ny zanakay sy Nicolas. Dia tsy naka lavitra koa izay fa nataonay Nicole ny anaran'ny zanakay. Tsara kosa akia izany ka! Dia natao vavy tokana ihany koa izany Nicole? Ankoatra ny anareo sy Razanakoto ihany ko! Sa ve diso izany za? Ko maninona ara ny James nataon-dry lahy tokana? Hain-dry ihany an, ny Zanakoto vadiko. Aminy izany akia rehefa hoe manana mpandova izy dia efa zay an. Tsy tiany hono raha hoe ny zanany miady lova izany, ka raha vao misy hoe mpirahalahy na mpirahavavy. Sady hitan-dry moa ny olona taloha, ny vavy hono tsy mba mandova. Dia ohatran'izay kay ve no nahatonga ny anareo sy Nicolas? Hum, ny an'i Nicolas indray aloha tsy dia tena ilay resaka hoe mandova sy ny sisa fa ny an'azy an, tandremo, tamin'izay nanana an'i Nicole iny dia somary somary nisy olana kely teo amin'ny société niandreketany. Dia tena sahirana be mihitsy izahay tamin'izany satria tena saika lasa quatre mille tany an-tanin'olona tany ary anie akia izay e. Hatrizay akia dia naninona akia raha mba hoe niantso na hoe nandefa message? Efa tena saika niantso mihitsy ny ahako fa hitan-dry e, amin'ny maha vadiko an'i Nicolas sy amin'ny maha rain-janako an'azy dia tsy maintsy nanaiky izay baikony aho fa hozy izy hoe Ko raha tsy inona hono ko ny ny gasy any Madagasikara indray ve hono ndeha hanavotra anazy ety andafy ety? Fa angaha moa amin'izany ora sy fotoana izany izay dia malagasy e? An? Ny mampinamana no jerena amin'izany na dia hoe gasy ray gasy reny ary. Fa angaha moa kay tsy nazavain-dry tamin'ny vadin-dry izany hoe soatoavina malagasy e? Velona ray trano an, maty ray fasana. Ze olan-dry an, olako. Tena efa nazavaiko anazy tsara mihitsy ankizy izany a! Fa reny izany efa noteneniko an-dry izany hoe amin'ny maha vadiko anazy hoa sady rain-janako dia tsy maintsy manaraka ny baikony a! Izay re ange ilay izy e! Dia nanahoana akia? Nahoana ny dia nanahoana ny tohiny? Humm dia izay ko. Somary sahirana kely ihany aloha izay fa tena niezaka hoe nandamina ny zavatra rehetra rehetra mihitsy e. Dia mba miverina tamin'ny laoniny ihany ny fiainanay. Dia ireo fiainantsika sy ndry ohatr'izao io. Dia izay ve akia no nahatonga anareo tsy niteraka afa-tsy Nicole? Humm hitan-dry e, satria nisy an'izay le olana be dia be niseho izay dia nanapa-kevitra izy hoe mba tsy tsy asiana zaza fanindroany intsony e. Humm mba lalina akia izany ko! Ary hono aho e, fa maninona moa izany izy Nicole zanak'ndry no tsy miteraka, tsy mbola miteraka? Ka fisainana vazaha e! Mbola manao fiainana fa mbola tsy lera hono e! Fa tsy lera ahoana akia? An? Tsy efa mitovy tena mitovy taona amin'i Koto ve izy iny e? Ie, mety hoe zandrin'i James kely fotsiny izy a! Fa na izany ary e, tena ohatran'ny mba malahelo kely ihany akia ny foko amin'izany satria mbola tsy misy zafikely a! Fa hitan-dry ihany koa moa itony fiainan'ny tanora amin'izao fotoana itony e! Dia mety mbola hoe hiary am-pivelomana kely mihitsy hono aloha izay vao hiteraka. Tsy toe-tsaim-bazaha akia izany a! Fa ny zatovo amin'izao fotoana izao mihitsy no manana an'izany toe-tsaina izany. Azon-dry e! Dia tiavin-dry zareo hoe manana carrière ngôza be mihitsy ry zareo izay vao hanana fiainam-pianakaviana. Fa tena fahoriana kely ho anah ihany aloha kely ilay izy a! Satria tandria e! Rehefa miresaka amin'le. Le mitovy amintsika ireny e, miresaka ohatrantsika izao e, dia ohatran'ny somary ontsa kely ihany ny foko hoe ny olona manana zafikely daholo fa za mbola tsy manana zafikely dia somary ontsa ihany malahelo kely ihany indraindray. Aza malahelo amin'izany akia ndry a! Tsy maintsy mbola ho avy akia izany a! Tsy maintsy mahazo zafikely ndry avy amin'i Nicole. Eny akia, dia averiko amin-dry koa izany tenin-dry izany fa mbola ho avy koa ny fotoana tsy maintsy mbola hiverina ianay. Dia manana ndry fanantenana koa. Misaotra betsaka akia, misaotra ndry, tena misaotra eram-po eran-tsaina, ary hono hoa, tsy aleo ve tsika somary andeha amin'izay? Aiza ho aiza? Za rehefa mikaroka lakile mihitsy hoe Za andeha mantsy tsika gaga satria fa sao dia taraiky be Indry no eo ndry. mampalahelo anahako, ny hoe avy manatsitra anah ndry aho, dia zay indray ndry rehefa avy eo vao hoe andeha irery ihany. Ndao ary fa sao dia tara ndry fa ndao aterina. Za nga no tarako za aterindriko, ndry anie vao mafy e, ndry no mody irery. Ah bro. Karakory. Ah, mitady anao ty mila ma mitady ministre mbola mora. Ah, ndray zany. Miala amin'ny manatitra lohanina, maka ny lohanina, lohanina tsy haiko intsony. Dia inona indray manaraka? Manaraka tiako izao an, dia hoe mba tsy ato fa mba miaraka amin'ny lohanina mihitsy e. Hay, efa tapa-kevitra mihitsy izany moa ialahy ty? Efa ela aho tapa-kevitra, araka izany voalazalaza tena efa ela be mihitsy. Miresaka an'izay marina ialahy, inona marina fanapa-kevitra ialahy ty e? Momba ny inona moa izay ity? Tena tsy mahatadidy sa mody tsy mahatadidy? Aiza kosa lesy e, mba omeo indice kely fa betsaka ange izay décision tsy maintsy noraisiko izay tao anatin'iny andro anankiray iny e. Tana le info le mahakasika le tany amin'ny Miando e. Hum. Hay ve iny e? Hum. Tena tsy hiteny zany elah? Mba ohatran'ny mivingivin-doha be mantsy. Hum. Mba mipetraka kely ange na amin'ny place-ko e. Eros. Tadiko malemilemy. Hay, dia? Tsy izany no resahako aminao fa le place-ko amin'ilay situation misy anao. Hay ve. Hitanao Bolida an. Ka rehefa mandinika anie izy dia ohatra, eny e, tsisy place-n'ny tsy afaka raisiko izany. Fa raha za zany teo an, efa voateniko tamin'ny papanay zany. Ka zao nge le tsy le mampisalasala anay e. Ny anay sy Lohanina vao manomboka. Ka raha hiteny an'izany am-papa James aho an, dia faly be izy. Dia tsy maintsy ataony izay hiverenany anay dia tapitra ny anay, tapitra. Inona no tapitra? Fiarahana sy Lohanina raha lesy mbola tsy natomboka firy akory ve dia tapitra sahady amin'izany zavatra izany? Tapitra! Miakatra ny soratra, vieny. Fa ny an'lah zany tsy mba le anay vao endrikendrika amin'ny zavatra tsy ataony mihitsy, tsy tsy mampiasa saina an'lah zany. Zao e! Tsy te hieritreritra zavatra hafa ankoatra ny ny anà sy Lohanina aloha za amin'izao fotoana izao. Izay mihitsy no tena tiako banjinina aloha, ny hoavinay iray manontolo. Ka efa tena natakalon'lah fitiavana sipa mihitsy ne zany ny akama e! Hum. Eo andeha. Fa tsy anà ihany ve no nikaozy anà tamin'ireny hoe raha ianay no teo am-pilasin'lah dia hiandry anà hiverina ve izy sa tonga dia hiaraka amin'ny sipan'lah? Iza zany izy hoe anaiko? Elah ange bolide e! Sady elah bandy milay elah. Mbola milay noho ianay ary. Fa tsy androany lesy bainina a! Tena tsy androany. Mbola te hanome chance farany fifankatiavana sy lohanina lesy aho. Tena tsy mety lesy zany bolida. Tsy mety zany. Voaraiko lesy zay hevitra elah zay e! Fa tazomiko koa nefa ny anah. Hum, misy inona? Hum. Fa sao dia mba elah ary niteny an'izany amin'i Papa James lesy le. Ahoana bolida itenenako an'izany any? Hum. Ka tsy haiko ohatran'ny hoe tsy tapa-kevitra aho amin'izao dia tonga dia elah ny andeha ho any tonatona any tonga dia hiteny an'izany rehetra rehetra izany. Hum. Mba ataovy sérieux kosa lesy bolida. Inona zany inona zany eritreretinao fa hoteneniko an'io? Hoe ozy bolida tamiko hoe, ozy miandry tamiko hoe, ozy mamany tamiko hoe, carotte e, ovy e. Eny e! Sarotra ihany aloha ny mino mino an'izany resaka ampitapitaina izany e. Boridana. Miandry anao ho tonga saina aho. Izay fotsiny sisa. Dia matoky anà amin'izay. Na za elah tsy dia matoky anah loatra. Hainah ihany ny bandy fa raha vao resaka vehivavy izany dia tsy manana an'izany sens ana loyauté izany intsony. Hay moa elah ty mba mahalala an'izany ihany. Eko. Tena tiako ange lesy Roany e! Tsy hanimba ny fiarahanay amin'izany mihitsy aho. Fa mba tsinoa ihany anay e. Zay. Eritrereto tsara. Tongava saina. Mandrosoa. Azafady madame. Oui, mandroso ianao. Hiasa be nga madame? Ny asa ve akia moa tsy hisy foana fa ahoana ny anao zay? Mahazo mipetraka ve aloha za e? Le resaka angamba somary lavalava ihany dia tsy vita eto am-pitsanganana. Mipetrapetraha re, mipetrapetraha vololona. Miresaka mikasika momba ny inona izay ry vololona? Betsabetsaka ihany ka. Eto ary ny resakao e. Momba an'ilay resaka fahatarako ato am-piasana madama. Fa angaha mbola tara ihany ianao? Tamin'ity volana ity aho mantsy tsy afaka loatra nanaraka ny fidirana sy fivoaham-piasa satria somary mbola repotra be aho. Ah, ka. Efa tsy tara intsony aho. Efa miezaka be ka. Na dia misy olana tsy ankijanona ary any an-trano an-trano. Tsara izany, tena tsara. Ny asa ange no tokony atao laharam-pahamehana e. Io mantsy no mamelona antsika mianakavy. Fa raha fidirana izany tsy mba misy olana mihitsy e. Ny olana ve moa tsy hisy e. Fa olana momba ny asa ve no tianao anontaniana? Aa ka, olana any an-tokantrano. Olana any an-tokantrano izany vololona a, misy foana. Fa apetraka any an-trano. Na oviana na oviana tsy azo entina aty am-piasana ny olana any an-tokantrano. Dia raha olana ara-bola indray ilay izy hoe tsy maintsy entina aty am-piasana? Humm. Mitady haka avance sur salaire indray ianao io mantsy. Fa hainao ihany kay. Zao vololona a. Nenao a, haka avance sur salaire ianao. Tsy ny tsy ny zanany intsony izany no miala fa tonga dia ny reniny mihitsiny. Teo ianao izao an, efa naka avance spéciale trois mois. Ka raha tonga ny faran'ny volana ary mbola haka avance sur salaire ianao an, tsisy raisina intsony amin'ny faran'ny volana. Ka tsy hita ange madama e! Ty fiainana ty efa tsy an-jaza tsony. Tsy aleo ve ohatran'ny nenà, ny karamako ihany ny anombonako eto na dia efa tady tsy hisy tsony ara. Toy izay ny volan'ny orinasa ny atao boatin-drakitra, atao vody andro merika ohatry ny ataon'ny sasany e! Sasany iza kay? Efa saiky tsy hiteny ihany aho madame fa olana sendra nandalo teo imasoko ilay izy a! Fa inoako fa rehefa voadinika ao tsara ilay izy dia mba mahazo valisoa mifandraika amin'izany a! Raha azoko tsara izany dia valisoa no andraindrainao izay amin'izay vaovao entinao izay? Aa ka! Fitsinjovana ny société ilay izy, mba manao adidy amin'ny maha mpiara-miasa e! Eny ary e! Ho eto ny vaovaonao, fa zao an! Arakaraky ny vaovao entinao ihany no anomezako hoe mendrika valisoa ve ianao sa tsy mendrika? Resaka fangalaram-bola ilay izy. Nisy client niantsena tato amin'ny société a, dia nahazo prix. Dia misy dix pour cent lasa any am-paosin'ny sasany. Fa iza io sasany io? Raso moa alaiko ilay izy e! Mety tsy ho ampoizinao ilay izy an! Fa i Madame Nadia io hitanao ao amin'ny mail io. Za mantsy gaga hoe lasa nihatsaratsara ny fiainany ato am-piasana nefa ny karamany tsy miakatra isan-taona. Nefa io efa mivoaka ihany ilay izy. Tena raharaha grave ity entinao vao maraina amiko ity Vololona a! Fa na izany arany, misaotra betsaka anao nanome vaovao. Inona izany ny sazy ho azy madama? Fanodikodinam-bola izany ve tsy tonga dia voaroaka avy hatrany? Mbola mila fotopotorana tsara mikasika ity resaka ity fa zao ny angatahako aminao Vololona a! Aoka mba tsy hilazalaza amin'iza na iza aloha ianao mandra-piresakay sy Monsieur le DG hoe inona ny fanapahan-kevitra ho raisiny. Zay an! Matoky anao aho. Mazava ho azy madama, fa ny faniriako fotsiny an, mba mendrika an'izany valisoa izany aho. Mahazo mandeha ve za madama? Miandalana ianao. Misaotra Vololona a. Io. Io. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoka batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona ny mahatonga andry ty kely Mifatra mifamindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenay You are my only love Za tianao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tianao, ti amo, te quiero Anao tiako.